Vatsim-pitahiana, vatsim-pitahiana ho anao anio. Tenin'Andriamanitra izay andraisantsika herim-pitahiana indray amin'ity andro androany ity dia araka izay voasoratra ao amin'ny Matio toko fahafito ka ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Mangataha dia homena ianareo. Mitadiava dia hahita ianareo. Dondony dia hovohaina ianareo. Izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay rehetra mitady no mahita, ary izay rehetra mandondona no hovohaina. Amen. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, mangataha. Matetika dia menatra isika no hangataka mba tsy ho hitan'olona izay fahabangana eo amintsika. Ny teny faharoa dia hoe mitadiava. Sarotra izany mitady izany satria mila hery izany matetika, mila faharetana, mila fandavan-tena. Ary ny teny farany dia hoe midondona. Betsaka ny varavarana amin'izao fotoana izao tsy azo dondonina intsony. Nahoana ary Andriamanitra no mbola manome sy mitana ity karazana ataontsika hoe formule ity izay mitondra famonjena sy fanafahana ho an'izay retraretra resy na tsy mahita fanantenana intsony? Satria Andriamanitra tsy manasaro-javatra. Ary miandry anao hatrany Andriamanitra hanapa-kevitra ka hiala amin'izay mahazatra anao eo amin'ny endriky ny hoe mangataka, mitady, mandondona, fa tena hangataka lalina sy mafy kokoa, hitady lalindalina sy mafimafy kokoa, handondona amin'ny vavaka mandra-pisokatry ny lanitra tokoa. Manana anjara ianao ry havako mba hamoahan'Andriamanitra ny varavaran'ny lanitra ka ampidina ny fitahiana manana ambiampo anao sy ny ankohonanao. Eo anoloanao izany varavarana izany, anao ny sisa, raiso ny fanapakevitrao. Amen. Vavaka isika. Andriamanitra Tsitoha Mpahary izao rehetra rehetra izao, Miantso Anao izay ankehitriny. Rehefa nandray ny Teninao izahay dia tsapanay tokoa fa indraindray ary matetika mihitsy aza dia diso lalana sy diso fihevitra izahay ary tsy mahita ny famonjenao sy ny famirapiratan'ny voninahitrao ary ny tananao izay mitsotra eo anoloanay. Marina ny teninao izay manambara fa saronanay ranomaso sy fitomaniana ary fisentoana ny alitaran'i Jehovah ka tsy mba jeren'i Jehovah intsony ny fanatitra ary tsy mandray sitraka avy amin'ny tanany izahay. Fona aminao izay fa kely ny fahalalanay ary tsy hainay ny mihevitra izay tsara ho fampandrosoana fa matetika izahay dia lany andro amin'ny fizirizirian'ny sainay sy ny fonay satria tsy mihaino anao sy ny torolalana omenao. Tantano sy ampaherezo izay anio mba hibanjina tsy hiato anao ka tena handondona, tena hitady, tena hangataka marina amin'ny anaran'i Kristy Tompo ka mba ho tanteraka aminay ny teninao hoe homena ianareo Ho vohaina ianareo, hahazo ianareo, sambatra indrindra izahay satria eo anilanay mandrakariva ianao Jesosy, misaotra Jesosy, Amen.